Ta fitam ni dingena manaraka ni antsiko plus eo amin'ny fiadina ny amboara ny Afrika. Isa tokana reno ohatra dia ampiny akaran'ny antsiko plus ho amin'ny dingena manaraka. Ny farana teo amin'ny dingena voalohany kosa ny CFFA andoha ranofotsy. Resin'ny antsiko plus tamin'ny sa reno ohatra ny POEDN be manda avy any Kamerun. Bolla tokana tafiditra feny teo amin'ny minitra fa 3:30 ny tondrany Elgeco Plus ho amin'ny dingana manaraka ao amin'ny fiadinany amboarany Afrika. Mitarika tamin'ny isa raino otio ho ny Elgeco Plus nandritra ny fizaram-potoana voalohany. Teo amin'ny fizaram-potoana faharoa dia niezaka nanenjika ny elanelana isan'ny Kamerounais saingy nampiseho ny mahampianatra tokazo kalaza azy inina ka nanavitra baolina betsaka. Taorin'ny taona 8:30 dia fanindroany amin'izao no tafita amin'ny fiodinana faharoa ny fiadinany amboaran'ny CAF isatarika ny Elgeco Plus. Betsaka ny baolina tokony tafiditra ny Elgeco tamin'ity lalao ity saingy maika sy ny koropaka loatra ireo lohalarana ka diso hatrany ny famaranana. Araka ny fantatra dia ekipa afrikanina tatsimo no ihoana amin'ny Elgeco Plus eo amin'ny dingana faharoan'ny fiadinany amboaran'ny CAF. Ny farana teo amin'ny dingana voalohany kosa ny CFFA nandorany fotsy resin'ny Royal Leopard FC tamin'isa rono rayindray mantsy ny CFFA nisa botsolakandry teo nandritra ny lalao miverina izay nitaterahana atany an-toerana. Tsy aivona fefa niondrika tamin'isa 3:00 ny solotena malagasy tezay mikianjany mahamasina ny alahady 17 septambra nandritra ny lalao mandroso.